Zanak'adala. Tantara nosoratan'i Lota Rafalimanana. Tolotry ny Avo, Maholitiana Nomenjanahary, Aina Cristal, miaraka amin'i Lay Rakotoarisoa ary Andry Tavita Mickaël no namelona ny tantara. Nandry avy eo, bitik'afo. Nandrindra ny lafiny ara-teknika, sarobidy sy dia lahy. Anio ny fizarana voalohany. Sarindra a, ahoana akia? Nisy natokona ihany ve akia ndry tamin'ilay géographie teo? Ohatrizay. Laza adina tsotra kely ireny ve akia? Fa ahoana? Nga dia tena tsy nahita nosoratana mihitsy ka? Humm! Sarotra tamiko aloha ireny e! Be dia be mihitsy ny ahy no tsy vita. Mahagaga hoe ndry ka mianatra indray no milaza fa mora kely ireny e! Izay ilay mahavoa anareo izay. Rehefa tsy hitanareo mifosotra eo ambody kahie ny olona dia lazaina fa vendrana foana. Tsy dia manao tsianjery lesona ihany koa anie akia ny atao hoe mahay e! Izany hoe fraude indray izany nareo raha azoko tsara? Azon-dry tsara mihitsy. Humm! Tsy fraude izany kosa aloha raha izay e! Aleoko lavitra mahazo ohatra toy izay. Ka izay akia ilay hoe miketrika a! Ny olona angaha hanontany izay lesona nianaran-dry tany? Ny résultat ihany no jerena. Humm! Tsy ho resin-dry lahatra amin'izany mihitsy aho e! Oay! Itsy miandry ahy itsy kia Alex a! Hitan-dry ve io? I Alex? Ie! Iza koa ity i Alex? Ilay bandy miaraka amiko e! Hitan-dry io bandy fotsifotsy miankina eo amin'ny tamboho io? Ilay manao kasikety maintimainty sy t-shirt vert armé ve? Ie, izy indrindra. Oh ry Sarindra! Maninona e? Io ve mba olona iarahan-dry? Oadray, ka maninona ka? Aa, izay aloha fa andeha ho eny aminy aho ka. Teneno mama fa mety harivariva mihitsy aho vao mody. Tena maditra marina ity Sarindra ity ka. Iny ve izao tafody raha tsy alina be indray. Salut lesy Alex a! Ary ahoana indray ity tonga tampotampoka tsisy fampandrenesana ity? Asio bisou kely kosa aloha fa inona ary ity be fanontaniana be ity? Zara ndry aza mba tonga mijery an-dry aty ko. Eo ary e! Mouah! Ah, zay ah! Hay! Ary andao aloha hiala eto ka! Be mpianatra mandalo be koa eto. Sady efa rony tazako rony koa ny soldat rehetra fa andao hiala e! Fa aiza ihany ary ity zokindry ry Salohy a? Ah, 7000 ity ny andro, sady efa mahery 30 minutes be izao. Ndry koa ary ato efa handoatra vary nefa izy mbola tsy miditra ny trano ihany. Fa mama koa ve vahiny amin'ny toetran'i Sarindra e? Iny ve ho tonga eo raha tsy alina be indray? Hum, tena kivy amin'ny toetran'izy iny mihitsy akia aho ka. Marina e! Efa anarina foana isan'andro fa ee e! Toa vao mainka ary mampirisika azy hampitombo ny ditra ny fitenenana azy isan'andro ato. Ary maninona anefa raha asaina miasa amin'izay izy ry mama? Sady efa kamo vavy nefa mbola mahabe fahasahiranana koa. Sady tsy hirany tsy hanao tsianjery ozy ny fitenenana an'izay. Ka asa inona anefa izany no tadiavin-dreo ataony eo e? Ny bac aza tsy ananany akory. Sady amin'izay olona mitsingalam-bongidina iny koa ve akia hanaiky hiasa eo izany a? Sady vao mainka hampitombo ny ditrany koa izany raha miasa eo izany izy. Ka sitriny ahy mba hanampy anareo hitady volako. Sady isika anie sahirana ry mama e. Ny vidim-piainana miakatra andro aman'alina nefa ny karamanao kely. Amin'io mbola hanimbina nanaovana tahiry koa. Hum, aza ampiasana amin'izany ny sainao anaka a. Adidiko ny manatanteraka izany rehetra izany. Ny tahiry koa tsy azontsika ajanona fa io ihany ny antoka ahafahantsika manorina trano kelikely ho antsika anie e. Sady tsy ho vita intsony koa ity hofantrano misondrotra isaky ny mihetsika ity e. Zay aloha e. Salohy a! Or salohy avoay ity trano ity. Ah, zay fa tonga sarindra. Sady mamy be mihitsy kala izany. Or kala salohy avoay aho a! Mandehana retsy vao haingana fa sao hanondrana indray io a. Midira haingana ndry dia aza mitabataba eo ka. Ary mibaiko raga fa za mibahambahana eo alohako eo a. Or sarindra, fa indry ity ve izany dia tsy maintsy ohatr'izao foana e? An? Tsy vitan'izay mody alina fa mbola mamy velona ihany koa. Io indray ianao Rabofy a! Aza asiana blabla mihitsy aloha androany rangahy fa tena leo be aho. Leo sermona aho e! Ary avelao kosa sipa andeha hidasika fa lanaka revy. Eh, dia tsy nambary indray izany ry io. Efa voa loatra anie ny sakafo e! Mba ianareo Rabofy a! Ary aza tazotazomina mihitsy koa fa tsy reveko a! Efa be angaha ka laniko androany a! Tsy mila an'izay varinao any intsony aho. Mba ela koa rangahy ry Sarindra zany vao mirava ka. Shh! Efa ora iray izay no nendrasako teto nefa mbola tsisy mpianatra nivoaka ihany na ny iray aza. Firy marina moa izao e? 12 mahery folo sahady. Marina tsy ho taraiky eto ialahy ry Alex. Aleo aloha miandry ihany ka. Za koa zany efa ramaka tanteraka tsy. Any amin'ny kiala sarindrany any zao no azo antoka fa misy kaly matsiro. Anjay kosa iny fa naneno le sirène ka. Reny fa mivoaka tsikelikely ny mpianatra. Ary aleo mody matotra be amin'izay fa efa ho tonga eo zao sarindra. Tsy maintsy ho gaga indray zao iny nahita eto amin'izao ora izao. Atao ahoana moa e? Raha noana ny kibo mivezivezy mifanao ny fitenenana. Tsy maintsy miantoka ny kaloko atoandro iny androany e. Alex, fa maninona aty koa ty elah? Oay, efa nirava ry e. Fa ahoana e? Misy olana indray nga? Io indray ndry le be fanontaniana. Tsy zaran-dry aza ve mba misy mpitsena e? Sa misy zavatra atahorana ho hitako aty dia mody hoe. Za kosa lesy a! Mba gaga fotsiny aho mahita an'lah aty amin'izao ora izao. Hay ve e! Fa aiza ho aiza eto aloha no misy hôtel azo ihinanam-bary ary e? Efa ora fihinanan-kanina mantsy izao ko. Sa ndry ity tsy mba enjehan'i Ramaria mihitsy e? Zany koa ve dia mbola anontaniana ihany e? Fa elah zany no miantoka ny sakafoko androany e? Tsy ho lany izany e! Andao aloha hitady hotely dia handray tohizana ny resaka. Ka zany lesy efa nitondra sakafo avy any an-trano e! Dia ahoana? Zany ve? Inona intsony moa izany ny andehanana any amin'ny hotely raha izany e? Aleo tsy handany andro any amin'izany intsony tsika fa izay entindry any aloha no zaraintsika e! Sa tsy mety izany? Eny azoko, tsy maninona ka. Hotely ah, hotely. Ny vola aty am-paosiko aza tsy ampy 2000 akory ko inona ny ataoko any. Fa zao tokoa kia. Ahoana izay lesy? Misy problème be izay ketrihan-dry zalahy ao am-piasana ao e. Mikasa ny hivoaboaka kely any amorontsiraka any ry lerony amin'ny herinandro ambony. Dia maninona? Oadray. Tsika kosa ve dia tsy mandray anjara amin'izany ry piso a! Occasion tsy manam-paharoa akia izany fa aiza ary ndry izany? Dia elah izany miantoka ny vola andehanantsika any e? Sa hoe gratuit ilay izy dia mahazo mandeha daholo izay te handeha? Qu'est-ce que raha toa izany kosa aloha e! Tsy maintsy mandrotsaka kely ihany tsika fa tsy mety izany. Samy miantoka kely avy tsika sy ndry amin'io e! Mbola misy tapa-bolana be izao anie ahafahantsika mitady vola e! Mbola ao angaha Sarindra ry Saroy? Ie, mbola miomana ao an'efitra ao izy fa za tonga dia handeha. Ho tara mantsy raha mbola miandry azy eo ko. Ay, ka mandehana haingana ara fa sao dia tara e. Mama a! Mba omeo goûter kely any indray aloha e! Ataoko saran-dalana moa izany fa tsy dia hoe goûter loatra e! Io indray ndry a! Tsy misy aty fa mandehana tongotra aloha. Mama kosa e! Za ange efa mandeha tongotra foana isan'andro e! Matahotra sao dia tara dia mba mba handeha bus indray aloha androany e! Ka tsy manana aho a! Milaza fa tara ndry nefa mbola manam-potoana hiadiana varotra amiko eto ihany. Eny ary e! Lasa aho rehefa tsy hanome mama ko. Mandreraka mihitsy iny zaza iny ka. Aiza ve ka vola tokony hahazo vary iraika poaka atao sosoa maraina dia tavy nomena an'i receveur fotsiny ihany. Mama! Oh! Andeha amin'izay Sarindra a! Zay ve ndry vao andeha ry Sarindra? Ny zandry ndry ve tsy efa any antsasa-dalana? Ka zay anie ry mama miditra amin'ny fito sasany e! Ry zareo miditra amin'ny fito. An! Fa zao tokoa ry mama a! Misy zavatra kely mba angatahako aminao aloha ity alohan'ny handehanako. Inona indray? Raha resa-bola aloha, tonga dia ajanony fa tsy misy aty a. Io indray rangahy nareo tsy. Za nefa zao mba mila fanampianao mihitsy androany. Mbola tsy mangataka akory ve rangahy ny olona dia efa. Fa fanampiana inona anefa izany e? Mila vola ry mama a. Misy boky tsy maintsy vidiana hono mantsy any am-pianaranay e. Tsy maintsy vidiana izay boky izay satria. Fa boky inona indray nefa izany ry Sarindra a? Tsika anie izao ka mbola sahirana e! Sady nahoana koa moa ndry irery no mila an'izany nefa nareo sy Salohy ary mitovy kilasy ihany e? Ka izy kosa anie literaire e! Za scientifique. Samy hafa mihitsy izany. Sady tsy maintsy ilaina rariva le izy nefa. Za kely aza mba fa nandalitra ry kialakely ty a! Sao heverin-dry fa zazakely aho ka tsy hahalala an'izany. Rehefa tsy hanome koa rangahy nareo dia zay zany a! Any an-kafa ny tato fa nareo koa nefa tsy mahagaga e! Ary aleo aho handeha fa lany andro taminareo teto fotsiny. Sarindra! Sarindra! O Sarindra wa! Aza manao an'io ianao fa andraso aloha. Ka hanome an'ilay vola ve nareo sa tsy hanome fa ela be e? Ka ohatrinona anefa izany vidin'ny boky izany e? 50. Andre akaiky io! Hay tena vola be e! Sh, andraso ary e! Andraso aloha fa hijery aty anaty boatin-drakiratsy vetivety aho. Hanome ihany moa ka miandry efa folahana ohatrin'ny inona. Hum, milamina indray aloha izany ny amin'ilay pro anay sy Alex ka. Sarindra a! Ahoana e? Maninona moa kira resentsika lahatra ihany mama amin'ilay excursion atao amin'ny herinandro? Sao dia mba manaiky ihany mantsy izy dia mba handeha tsika? Ndry nga adala? Adala ahoana e? Efa manana pro milay be ki izay sy Alex amin'io herinandro io a! Tsy azon-dry amin'izay excursion izany intsony a! Sady Rabovy koa ve dia hanaiky an'izany eo e? Fa ho aiza akia nareo amin'ny herinandro? Ho any amorontsiraka any ki za sy Alex a! Miaraka amin'ny mpiara-miasa aminy. Dia le sipa ndry zany miantoka ny vola laninareo any e? Aa ka! Samy miantoka daholo ko! Dia taiza ndry nahita vola? Tany amin'i Rabovy fa taiza ndray ary? Maninona? Mama ve? Eny hoa! Ary inona koa no mahataitaitra ndry amin'izany e? Hum, mba mahagaga fotsiny e. Tsy efa vita kosa ve izay ny raharahan-dry ato ry Salohy a? Maninona raha mba makena kely indray aloha e? Efa kely sisa ka. Ndry ity ve tsy mba malala reraka mihitsy e? Aizako, vao tonga avy any am-pianarana dia miondrikondrika manao raharaha. Avy manao raharaha indray dia miondrikondrika ao ambody kahie ao. Ka iza indray ary no andrasako anao any ireto e? Raha Sarindra no antenaina dia ngamba ho fatinao anie tsika telo mianaka. Fa efa vitako nge reto e. Fa hiresaka kely amin'i mama amin'izay aho. Hiresaka amiko? Hum. Fa resaka inona indray izany e? Sao dia hangata-bola indray fa tsy manana a? Ny mama koa izany foana a! Tsy manana tsy manana nefa manana ihany fa tsy manana eo fotsiny. Efa hoe tsy misy hoa. Tsy adala akory ka tsy hanome anareo sy Sarindra. Sady tsy efa lany ritsinjery koa ve ny fahasahiranantsika ato e? Indry indray ve ki no atoro an'izany a? Eny e, fantatro izany. Nefa mino kosa fa hanome izay ilaiko ianao amin'ity indray mitoraka ity. Fa atao inona indray nefa izao izany vola izany e? Mandreraka mihitsy nareo ry vavy reto ka! Avelao ary mama mba handeha amin'ilay excursion amin'ny herinandro io a! Za irery ve no tsy handeha nefa. Hay moa misy an'izany koa? Ie. Maninona nefa raha tsy mandeha amin'izany e? Mandany vola fotsiny. Maty angaha nareo raha tsy mankany ka? Sady tsy misy vola laniana amin'izany koa eo e! Andray kosa ry mama! Rehefa sarindra izany dia mahazo fa rehefa za dia hoe tsy misy foana. Haiko nge fa nanome vola an'i Sarindra nareo omaly e! Sady vola misimisy ihany raha ny fahalalako azy an! Ka ny azy kosa anie ilainy amin'ny fianarany izany e! Sady tsy tiako kosa ho tezitra eo indray izy raha tsy hanome an'iny aho. Ary ny ahy izany ilaina amin'inona aminao? Izaho koa izany tsy mba mahalala tezitra fa tsy maintsy mandefitra foana na dia. Inona indray izao resaka mampifanditra anareo ato izao ry mama a? Hum! Midongy handeha amin'izany excursion mandany vola izany hono zandrin-dry e! Dia ahoana? Handeha ihany izany kiala? Tsisy mandeha an'izany eo e! Efa nisy programa nomaniko amin'io herinandro io dia zara ary nareo tsy mianatra e. Programa inona? Andeha hanasa lamba any an-drenirano tsika amin'io e. Zara aza mba misy fotoana ohatran'io mba hanasana an'ireo lamba maloto be dia be ireo ko. Tsy raikitra kosa izany ry mama a! Tsy azonareo amin'izany mihitsy kosa aloha Rasarindra a! Sady izaho efa manana pro masaka be amin'izany ka miala tsiny an! Vitao irery ihany ny sasa lambanareo. Maninona? Efa milamina be lesy ah! Efa nahazo vola tany amin'ny Rabofy ah! Ray nahazo ihany re e! Ray manana ihany izany Rabofinareo fa mody ka hihatra fotsiny ah! Efa saika tsy hanome mihitsy izy fa nataoko tamin'ny fanaovana azy e! Namoronako fika masiso teo dia mipotsaka ihany ny farany. Zay mihitsy akia ny fanaovana azy ah! Ataovy ohatr'izay foana rehefa maka vola any aminy re! Eny lesy ah! Fa any amin'ny laza any ny fotoana amin'ny sabotsy ah! Sa tsy sabotsy indray moa tsika ny hanainga? Tsy miova iny daty iny ka! Miandry an-dry Antombofy za sy ny akama rehetra e! Roa andro ihany tsika any amin'ny Toamasina fa aza mifikitra foroko be rabe a! Zay zavatra tena ilaintsika ihany no entiny. Ok lesy a! Taloha mampio kely indray le bec sary Alex a. To dia ataovy maromaro mihitsy fa mandreraka be le vezivezy ohatry ny firaka takalo. Reto aza tsy mizazaka akory ko ampiana ahoana sahady e. Aa sady efa ampy koa ireo e. Ndry ary ty efa ditroka be sady nefa ndry vao manomboka matsiro ko. Ditroka be ahoana koa e? Tsika ary tena mbola norme be ko. Tena manaiky an'ity sarindry ity mihitsy aho ka. Tsy mivaky loha n'inon'inona fa dia tena hoe manara-po tanteraka. Mba iza loatra ary no niteraka an'itony e? Tsy ataoko vita mora kosa aloha raha ny zanako no manoro izao any aoriana any e. Mba marina moa. Ary monsieur Rakely any amin'ny lahany lesy za chérie a. Tena mamba be mihitsy any fa ny aty amiko efa jifa sahadiko. Izany ary e. Merci kia. Aha. Ary ndao amin'izay ndry aterina any amin'ny efitra fatoriantsika ka. Dia mbola mahazaka tena dia andao fa tsisy hibatabata an-dry intsony eo avy eo a. Fa aterina sady ahoana koa e? Le sipa ary vao manomboka tafiditra ko tedavina handeha hatory sahady ve? Sa hiverina ho any amin'ny plage kely indray tsika? Efa tsisy olona intsony any rangahy zao fa za mitapitapy a. Ka zay tsisy olona izay mihitsy ne no tena ilaintsika chérie e. Any indray tsika hampijamana angamba noho ny revy mbola tsy vita teto a. Sa ahoana hozy elah? Andriamanitra ô, fa aiza ihany ary ity sarindry e? Efa amin'ny iray maraina izao nefa mbola tsy miditra ny tranony ihany. Aza hitako ka nisy loza nahazo azy any an-dalana any. Hum, aza hitako aza mahita. Tena tsy mandry mihitsy izany saiko izany. Tompo ô, arovy iny zanako iny. Ohatran'ny tsy te hiverina any Tana intsony lesy za ry Lex ka. Mahatamana be aty. Nefa dia tsy maintsy mandeha mody tsika raha dem na norme be aza aty. Maninona nefa raha tenenana ny akamalahy dia mba mijanona kely aloha e. Tsy hitako hono izy mba maika anareo hody any e. Dia ahoana ho izao ny paovin-dry amin'izany ka? Hanaiky an'izany intsony ve izy? Ka hanao inona eo moa izy e? Na izao fandehanako aty izao koa ary ne tsy fantany akory e. Fa nahoana moa no tsy fantany hozy ndry e? Angaha moa tsy efa nolazain-dry tamin'ilay zandrin-dry indray fa hoe hakaty tsika? Eny tokoa. Eh, marina izany saingy aa tsy maninona koa ne na fantany ary e. Memenina ihany ny azony atao. Sady efa mahazatra azy mianaka koa ne izany e. Fa mety afaka mijanona ihany ve tsika dia amin'ny talata vao mody? Tsy mety akia izany piso a! Efa ho tapitra rahampitso anie ny fe-potoana hijanonantsika aty e! Efa lany koa ireny ny vola nidintsika taty. Tsisy revy milay izany intsony io raha vao tsisy saosy tsika e! Dia rahoviana indray izany vao misy ohatr'izao ka? Mbola tsy fantatra ndraiky izany e! Za akory tsy mahomena izay ary ka sain'ny maminany an'izany sady. Fa raha hariva anie mbola misy rivo-manja be e. Tsy maintsy akatsika ambiance tsara io revy farany io. Ndao rangaha atao izay ahitana vola dia tohizana ihany izao life mafilotra be izao ka. Tiako be anie lesy ny feeling aty e. Toa satriko hijanona aty foana. Aiza anefa ndry nahita vola vetivety io e? A? Sao heveriny ndry fa vita moramora ohatry ny le fraude ary ity hoe mitady vola. Ary aza mamela akaiky eo koa lesy ka. Ka zany kosa ny marina ko. Alex a. Ahoana? Mahita hevitra aho. A? Hangalatra sa hivarotra? Aha, misy boatin-drakitra izay lesy ao an-tanàna ao aa. Andrabofinay ilay izy. Dia ho pehana ve? Ao anatin'ilay vata kely izay nampiriman-dRabofy azy. Efa taona vitsivitsy izao no nahitako azy tao ka inoako fa misimisy ihany ny saosy ao anatiny a. Dia raha araka Rabofy-ndry amin'izany dia ahoana? Andrefy sy ny ditra anie ho vita ihany fa ny. Aa, aza rarahina lesy izany malala a. Efa vita vaksiny fanefitry ny menomenona sy ny betibety izao sipa izao. Efa navita ny traitement anti-kafara koa e! Ary tsy matahotra an'izany intsony. Eny ary ko! Ndry aza moa sa hanao an'izany ko za ndray ve moa ny hanakana? Andraso fa ameko an-dry ny conseil avy tany ndry an'izany afera izany e! Izay mihitsy. Mampalahelo ahy mihitsy mama ka. Ny asany aza efa mafy aminy nefa mbola ampiany didrany sarindra ihany. Hitako miferinaina sy mitebiteby aminy mihitsy izy na dia efa ezahany afenina amiko aza izany. Fa mba aiza marina ary isika lasa rindra e? Efa roa andro izay tsy nody tato an-trano. Sady amin'io tsy mba miantso na mandefa sms akory farafaharatsiny. Hum, tena efa tafahoatra kosa izao ataony izao ka. Ho potika tsy ho ela iny raha mitohitohy izao hadalany izao. Sipa mbola tsy ampy 19 taona akory amin'io dia efa mitady hivarilavo amin'ny ditra sahady. Oay, ka efa madio be izany tokotany izany nefa za mbola mamafa ihany. Hum, loza koa ity fiasana saina amin'ny ataon'ny sasany ity ka. Aleo raofina amin'izay reto fako ireto dia dorana vetivety. Efa tonga mama ry Saholy? Sarindra, zao ve ky ndry vao malala mody? Fa taiza ndry? Tsy efa fantatry ndry koa ve fa tany Toamasina izay sy Alex e? Lay be ny ambiance tany dia saiky tsy tafody mihitsy aho. Hay! Raha ny sitrapoko ary dia mbola nijanona tany mihitsy saingy lany moa ny vatsy dia tsy maintsy mody e. Mba azon-dry an-tsaina moa ny tebitebinay sy mama tato. Vehivavy kely io ndry no tsy mody an-trano mandritra ny firy andro sady tsy mba miantso na mandefa hafatra farafaharatsiny. Lozan-dry milafika sy mikotrika todim-boay any fotsiny nefa. Izay filazan-dry azy akia tsy rarahako a! Ny fantatro a! Dia mila manao la vie ny sipa satria tanora. Araraotina koa ny ankizy ity fiainana ity e! Tsy tantara mitohy akory ny hatanorana ka hoe misy famerenana rahariva raha tsy naharaka tamin'ny atoandro. He! Ndry ihany io ko! Tohizo foana ny ditra dia mahereza mijinja ny vokany atsy ho atsy e! Tsy handany andro amin-dry eto koa anie za fa aiza Rabôfy e! Mila miresaka aminy aho izao dia izao. Mbola maika hiverina koa aho fa tsy hijanona ela eto akory. Any kakaroy fa any an'efitra any angamba izy teo e! Asa izao izay fahatezerany amin-dry androany. Ô Rabôfy a! Ato ihany ve nareo e? Ô Rabôfy a! Shh! Sarindra? Fa taiza foana ndry ry Sarindra a? Ny hahafaty ahy mihitsy angamba no tadiavin-dry ity a! Calme aloha Rabôfy f'inona ary ity a? Ho avy eo ihany izany fahafatesana izany fa aza maika. Ary ho avy tsy ho ela tokoa izy raha toa ka tsy hifanaraka eto isika. Eh! Aza miditra ato aloha raha mbola mamo a! Lasa mivoaka any ary aza miverina ato raha mbola tsy misava ny toaka. Tsy hijanona ela tokoa rangaha za fa aza matahotra ianao a! Haka ny anjarany fotsiny sy sarindra dia hiala ary tsy hiverina tsony. Ary tandremo ny fihetsika fa antsy maranitra ity tanako ity a! Aza dia misangisangy ratsy ry sarindra a! Fa taiza koa no nahitanao an'iny antsy lava lela be iny? Tsy ao anao izany e! Araho fotsiny ze lazaiko raha tsy tianao ho rasarasaiko amin'ity eto ianao. Ry lanitra ô! Tena mandrongony mihitsy ity, mba marina mafy moa fa tsy toaka fotsiny. Salohy a! Mangina ity! Fa ao haingana io vato eo andoha farafara io. Haingana nareo e! Sarindra! Fa ino ty ataonao e? Haingana hoa! Ary aza be fanontaniana fa ataovy fotsiny izay asaiko atao a! Eny ary e! Ary omeo ahy ilay boatin-drakitra ao anatiny ao. Ohatrinona tokoa moa izany ny saosy ao anatiny ao Rabofy? 3 tapitrisa eo angamba raha tsy diso aho. Hay kosa! Efa izy kosa izany ko. Ampy hanaovanay salaiky salavy tsara aloha izay. Jesosy ô, mavesatra loatra izao hazo fijaliana ampitondrainao ahy izao. Inona loatra raha ny ratsy vitako dia nampizakainao mafy ny toy izao ny mpanompovavinao e. Zaza naloaka ny kiboko, notazaiko sy nokolokoloiko. Nandaniako mondrika nefa dia mahavita manambana antsy ankehitriny. Tsy zakako intsony ny mieritreritra an'izany ka. Oay! Mama! Fa misy inona? Fa maninona ianao no mitomany? Lasany. Lasany anaky ny vola rehetra salohy a. Vola inona? Lasany ahoana? Dia lasan'iza? Hazavao mihitsy aloha e! Lasany any daholo ny vola rehetra tao amin'ny vata. Ah, tsy azoko mihitsy nareo ka. Mitonia aloha dia hazavao dia aza mitomany fa manjary tsy azoko izay tianareo lazaina e. Vola inona izany tomaninareo izany dia lasan'iza koa? Ka efa hoe lasan'ny sarindran daholo ny vola rehetra tao anaty boatin-drakitra. Tsy nisy tavela na ariary aza. Manina tsara hoe ry mama? Le vola saika anaovantsika trano ve? Nalain'ny sarindra ilay izy dia nanaiky koa nareo. Vola efa nangonana nandritra ny taona maro anie ireny ry mama e. Sady efa an-tapitrisany fa tsy mba hoe vola kelikely akory. Za fe dia adala amin-dry e. Tsy nanaiky ny amy azy mihitsy aho fa. Nitereny? Tena nina nefa nareo raha niantso ahy e. Ah, ianao aloha fa tantaraiko amin-dry daholo ny zava-niseho teo e. Tsy hanome tsiny andry raha fantatry ndry ny zava-niseho tato. Dia aza mihafahafa kely na listal. Raiso daholo izay kifenareo fa tsisy bidy. Fa nareo akama bonina ireo ne nanaovana an'izao rehetra rehetra izao e. Sa ahoana akia chérie? Ararana be mihitsy zany koa izy vadiko zany ry leroa e. Ataovy izay mety fa tonga fety. Efa re jus ireo dia ireo ny labiera, ireo koa ny whisky e. Ireo daholo ny grillade ka sese fa ataonay mitsambo anareo ireny. Tena sambatra be kia za chérie a. Tsy mbola nahatsiaro sambatra ohatr'izany mihitsy hatramin'izay niainako. Ary tsy io fa nga ry ry e. Zany e. Mbola tsy nahita revo manja be ohatr'izao ny tena raha tsy androany. Ela ny ela fa niova whisky ihany le CVO kely na 500 fahiny. Niova koa ny fahabe koa le tsaky-trondro maina kely tany an-tanàna. Mahery aloha ndry e. Soa raha zakandry e, fa raha tsy zany tsy rakobo an'izao rehetra izao. Tsy maintsy miketrika ohatr'ireny koa ny le Sorben raha te ho sambatra e. Tsy. Isika indray tena miasa be ny coco fa tsy atao fitoerana postisy fotsiny akory e. Varona tokoa aloha ny tena lasa ohatry harena sosy be ireny e. Yes. Angaha dia tena mpandrahotra be mihitsy zao bofona zao ka vao betrohan'ny tonga dia fototra. Ka rezo fampamelana ireny nge chérie dia reny fotsiny no nampihariko e. Kôzy. Tsy niandry ela joro raha rehefa avy dia meny ihany akapoka be feno vola nangonina taona maro. Tena mahery ndry ka. Manaiky aho. Efa 7 maraina izao. Aleo hanaovana ny akanjo dia hitady lasopy any ivelany any aloha fa izany izao no ohatran'ny tsarotsaroan'ny lelako. Sarindra ary ity toa mbola rendrika dia rendrika ery. Io ve ho taitra io raha tsy amin'ny 10 any ho any mihitsy e. Fa ohatran'ny mba normako aloha ireny tamin'ny alina ireny a. Izany no tena hoe revy be tsy mifankahitana. Rarakivy mihitsy ry nandraisany nahita anay Sarindra nanao revy faobe. Mbola tsy ampafiry ny vola ankala Sarindra aloha ireny e. Mbola fanombohana fotsiny ireny tamin'ny alina ireny. Saosy be eraky ny boatin-drakitra izany koa ve moa lany vetivety e. Vola saika hanaovan'izy mianakavy trano kay ireny izany fa izay voarako. Henjana ihany aloha kiala e. Izany tokoa ny hoe mpamosavy malemy ka ny ao am-bovy ihany ny ajedaka. Saingy tsy asako saina aloha izany e. Tsy miraharaha izay mbo maty ihany ny voay fa ny hena ihany no hanina. Ny valala koa tsy indroa mandry am-bavahady fa aleo manararaotrako. Tsy hahita ohatr'izao intsony ialahy ry Alex na hanao fitetezam-paritra mandavan-taona aza. Mba manao ahoana ry zay maditra keliko iny e? Efa herinandro izy izay niala teto niaraka tamin'ny vola 3 tapitrisa mahery. Dia aiza izany izy izao? Aiza izany izy izao no milafika sa any amin'izany Alex sakaizany izany? Mino mihitsy aloha fa izany olona izany no namoaka hevitra ratsy an-janako ka nahavita ny nanao an'ireny e. Iza koa moa mahalala raha efa nitrondromin'ny zava-mahadomelina tany izy tamin'iny? Mampalahelo ahy mihitsy ny zanako raha iny ka. Ataon'ny tsilamboto fitaovana azahoana tombontsoa fotsiny. Tena manamafy amin'ny sarindry mihitsy ka. Raha sanatria moa misy mahazo an'iny any dia aiza ny tany alehanay sy Saralohy? Izay. Ezahana feno amin'ny salohy fotsiny aloha fa tena mitebiteby mafy tokoa e. Ny fiasana saina amin'ny vola be lasany iny moa manginy fotsiny. Vola nangonina nandritra ny firy taona nefa dia nafoy tao anatin'ny iray mipi-maso. Izao dia miverina ohatra indray. Very maina fotsiny ny ezaka sy ny fihafiana ny aretina hatramin'izay. Ohatry inona indray ity mampitanondrika anareo eto am-baravarankely ity e? Sady ohatry ny mitomany indray ange nareo izany e! Misy olana indray angaha ny ampiasana anareo any sa? Ah, tsisy n'inona ka. Misy zavatra tsaroako kely fotsiny dia nirotsaka ny ranomasoko. Io indray mama fa handainga amiko a! Fantatro foana ange ianao ry mama e! Tsy za kely intsony aho ka tsy hahalala ny setroka sy ny tomany. Takatro foana izay mahazo anao na dia afeninao mafy tsy ho fantatro aza. Hitako izao fa ilay vola lasan'ny sarindry io mbola mampitomany anareo eo. Mba mahaiza mionona amin'izay ry mama a! Tsy ampiverina na dia ariary an'ireny vola ireny koa aza ange ny ranomasonao e! Ataovy ohatry ny hoe tsy misy ny fisian'ireny tato amintsika hatramin'izay. Indrindra moa fa ny fisian'ny sarindra sy ny toetra ratsiny. Tsy very aloha a! Mety akaiky ihany raha hoe ny vola no hay fotony tsy misy. Fa raha ny zanako kosa aloha tsy afoko mandrakizay n'inon'inona ditra sy hadalana vitany e! Tiako ny zanako ka tsy afoko na amin'izay vola kely tsy nitondra mankaiza akory. Oh ry mama a! Dia mbola mahateny ohatran'izany ihany ve ianao e? Olona efa saika nahafaty anao ve dia mbola anaovanao teny ohatran'izany? Eh, mbola tsy reny tokoa ndry ka mora amin-dry ny miteny an'izany a! Mbola tsy niaina izay efa niainako ndry ka tsy mahatsapa an'izay tsapako mihitsy. Hay! Izany tokoa angaha ka tsy mifaka a! Sady aferanareo sy sarindra koa izany ka tsy dia tiako hidirana lalina loatra e! Fa izao tokoa ry mama a! Mieritreritra aho aza hoe maninona moa izany aho raha tsy mianatra intsony fa hitady asa amin'izay e? An? Izany ko. Aza miteniteny foana re ry Salohy a! Tsy hianatra intsony ahoana koa ty ndry? Ny zokindry ary iny efa tsy hita izay hanaovana azy nefa ndry koa ity mbola mitady hanampy trotraka ihany. Ka za ange hanampy anao e! Amin'izay mba voasolo vetivety ilay vola nangalarin'i Sarindra. Aa, asa aloha e! Ahoana e? Ny fianaran-dry ihany aloha ilofosana mafy. Ny ankoatr'izay dia avelao fa adidiko izany. Izay zaza rehefa iky dia tsy ho veloko na dia efa diranaovana toy ny inona aza. Mba manahoana ry izao izy mianaka any an-tanàna any? Mba efa milamina ihany ve izao reny sa mbola midradradradra ao foana amin'ity vola be nentiko ity? Reny ve izao tsy mbola manjo rehetra ohatry ny akoho voakapoka ao ihany hatramin'izao? Reny koa moa oviana no tsy anjo rehetra e? Zavatra kely tsy misy dikany ary moa dia efa mampikaikaikako maika fa vola be ohatr'izao. Angamba dia miboiboika ohatry ny paompy vaky mihitsy izao ny ranomason-dRabofy eo. Saingy hi, tsy rarahako aloha izany e. Sy ataon'izy mianaka any tsy esako saina. Mirevy sy manao fiainana ihany aloha ny ahy izao no fantatro. Ny feeling aty Mahajanga koa moa milay be sady amin'ilay ilavako azy tsara mihitsy. Rehefa leo mikorimba miaraka amin-dry lerony dia manalanala ety amin'ny plage. Rehefa leo avy ety amin'ny plage indray dia mandeha mikaraksa. Mirevy any amin'ny boite sy ny loka miaraka amin-dry kala mena volo koa etsy ankilany. Mahafinaritra ity fiainana ity ka. Ndry, mirery mihitsy ange tena zany ry kala Sarindra e. Raha olon-kafa dia nataoko hoe adala avy any Anjanamasina mihitsy. Ary avy taiza indray izao ialahy io? Taiza moa fa mba nitady an'izay mahasoa antsika ako. Aiza koa izao izay mahasoa hitan'lah avy any? Oadray! Calme ndry fa i Alex indray dia mahita lavaka milay be foana. Ka lavaka inona indray arony izany e? Misy sira matsiro be izay ihany e. Vao hitako tamin-dry zalahy bandy akama any koa maraina. Ka sira inona ary e? Jereo ndry. Jereo ndry ireto sary ato anaty phone-ko ireto. Hum. Eo e! Zany e! Hum, sarina moto. Moto scooter anankiroa. Dia maninona anefa ireo ka? Ho atsy akia ireo ry piso fa aiza ary ndry izany a! Hum? Moto any Ramika mpanao soudure daholo ireo. Tapaka be hono ny adala dia ataony vary boba amintsika ireo. Tonga dia manana ray avy tsika. Dia aiza anefa ialahy ny hahita vola? Fa re sosy be any amin-dry reniko. Atao inona fotsiny ary ireny e? Maninona? Ny volako ve no tadiavin'ny lahy holaniana amin'izany? Tsy lany izany akia ny volan-dry fa aza matahotra a! Mbola hisy ambiny mibobaka be ireny fa aza mikoropaka ndry. Sady ndry ve tsy mba te hanana moto ohatran'ireny sipa aty Mahajanga aty ireny e? Ndry ve dia hanaiky ho tsindrindry Nathalie sy ry Sarah? Eny e, marina ihany aloha izany nefa. Sady efa noraketiko koa ange ilay izy fa mody mba manatsafa an-dry fotsiny aho. Efa vitako tany daholo ny ady varotra. Mankany an-tranony fotsiny tsika maka an'ilay saosy a, dia avy eo maka any amin-dRamika. Telo volana sady izay no nandehanan'i Sarindra any an-tany tsy fantatra any. Tsy hay hoe iza loatra ny olona ilafihany sy mahatamana azy any. Mampalahelo ahy ihany ry Sarindra ka. Ataony tsy lambody kilalao dia manaiky tokoa fa tsy mba mandinika mihitsy. Mpandoatry ny Alex ireny ve dia hita ianteherana? Ny taoko tsy mahita mangirana eto iny aloha raha sanatria ka resy avy any izay vao hipopopopo hiverina aty e. Ny tsako tsy reko efa kenda vao hidomy aho ranoatra. Na mieritreritra ny saoma azo aho amin'izao fotsiny aza dia efa manamafy ny foko tsy hilefitra aminy. Mandraiko marary tsy fidiny mihitsy ilay reniko noho ny ditran'ny kaladala iny. Monja ery ny foko mahita an'i mama lasa asatra sy fotsy volo tsy fidiny. Nanjary lasa malemilemy sakaizam-pandriana mihitsy aza. Za moa tsy maintsy nijanona tsy nianatra intsony mihitsy fa tsy misy mikarakara azy ato. Soa koa aloha fa mba nanaiky nandray ao solon'i mama ilay mpampiasa azy e. Raha tsy izany ngamba dia efa maty misary tato izay mianaka ohatr'izay. Ary aiza indray ary Alex no toa mbola tsy tafody ihany hatramin'izao e? Ny alina ity efa hisasaka nefa ilay ry mbola milety be lany ihany. Tena hitako niova mihitsy koa aloha iny tato ho ato izay a. Lasa adinodinony izany mihitsy ny fisiako hatramin'izay nahazoany an'iny fatifatina moto iny. Tsapako lasa mangatsiatsiaka mihitsy ny fiarahanay fa tsy ohatr'ireny taloha ireny intsony. Nanenenako ihany nividy an'ireny fatina scooter ireny ka. Toa tsy hitako akory izay ilana azy nefa dia vola be mihitsy no natontona nividianana an'ireny. Ny 70% tamin'ilay vola izao efa lany tamin'ireo sahady. Zary ity raha misy ambiny ilay izy nefa ny zavatra tiako atao sy tiako vidiana mbola be dia be. Izao rangahy lasa tsy afaka manala azy be ohatran'ny taloha intsony satria tsy maintsy mitsitsy. Dry, nga mbola tsy matory ihany ity ianao e? Efa amin'ny 12 alina anie izao e. Hay tonga ihany ialahy. Heveriko fa tsy hody indray androany alina. Hum, satrinao mihitsy izany le bandy tsy hody ato raha azoko tsara. Tsy niteny an'izany kosa aho lesy fa aza mandray an-tendrony eo ka. Iza moa no mahita raha mampiditra bandy ato anao rehefa tsy ato aho e? Tsy fantatra izao raha eo am-piandrasana an'i Lery mihitsy ianao izao tratrako izao dia mody hoe. Io indray elah chérie fa ila vaniny a! Bandy iza koa ary no tadiavinao andrasako amin'izao alina be izao e? Mitaintaina be aminao no tsy mampahita tory amin'izao fa aza mba saro-piaro ohatran'io moa ka. Izay ataonao any koa rangahy tsy rarahako a! Aferanareo izany ka tsy idirako lalina. Sady tsy handany fotoana hifamaly aminao koa aho fa mbola maika hiverina e! Haka sosy fotsiny ny nandehanako aty fa efa lasan-dry zalahy tany amin'ny karatra daholo ilay nentiko tamin'ny maraina. Maninona anefa raha rahampitso indray ianao vao mankany e? Tsara aza ianao izao mba tafody androany dia hiverina any inona indray? Sady ny volantsika koa anie efa kely sisa e! Aleo moa lesy mba mitsitsy amin'izay fa tsy mirobaroba intsony ka. Tsy mitady indray rangahy rehefa lany ireny fa inona ary ny iasanareo saina amin'izany a? Ireny koa anie tsy maintsy ho lany foana na dia ho kahihatra ohatry ny inona eo aza ianao e! Hein? Ary omeo ahy aloha izay misy any fa ela be izany e! Araina ihany ny andro. Zanak'adala. Tantara nosoratan'i Lota Rafalimanana. Tolotry ny Avo, Maholitiana Nomenjanahary, Aina Cristal, miaraka amin'i Lain Rakotoarisoa ary Andry Tavita Mickaël no namelona ny tantara. Nandray feo, bitik'afo. Nandrindra ny lafiny ara-teknika, sarobidy sy dia lahy. Mbola hitohy.